Vahoaka Malagasy jiaby tsy vaky volo zaho Luc Hervé. Mbola tsara nareo jiaby. Vahoaka Malagasy tsy vaky volo. Zaho Luc Hervé. Zaho tsy olo mpisolelaka. Ary zaho tsy mangataka amin'iza n'iza na amindreo mpitondra. Zaho Luc Hervé. Zao olo mahery andra. Zany natonga nataoko compte mahery andra. Zao olo mafy loha. Zao olo mahery andra, mafy loha zao. Mahery andra zany natao hoe mahery andra olo mafy loha. Tsy azo ahodikodina. Za tsy misolelaka. Za tsy misolelaka ni amin'iza ni amin'iza, za tsy misolelaka amin'io mpanano politika, za tsy misolelaka, raha fa za miteny, zao miteny, zany mahatonga zao mahery andra, mafy loha zao, keniana atsika miteny, atsika miresaka fa maro raha mandalo Madagascar ao, fa voalohany aloha mapa mahery andrana anakay zao mahery andra Luc Hervé zao mi adresse aminao anao ministra anao ministra ny fitsarana satria zay tsy tianay resaka hypocrite hypocrite andre Ramatoa fitsarana anao anao Fanirisoa zay tsy mila resaka hypocrite hypocrite zay tsy mila resaka hypocrite mpanatsara velatsihy azonao tsara zany madamo Minisitra ny fitsarana. Ny anay tonga defa zay boaka Mahajanga, ny anay tonga defa tazominay anatin'ny vavanao raha ohatra misy raha tianay tazominay anatin'ny vavanao. Zao izy, anao Fanirisoa, anao Fanirisoa, minisitra ny fitsarana. Zo izy. Moa ve zaho anadahinao? Moa ve zaho anadahinao? Andriama. Anao minisitra ny fitsarana, moa ve zaho anadahinao marina? Fanirisoa, ampitapitao amindreo jiaby reo jiaby mpanano facebook, reo jiaby mpanano facebook karaha Luc Hervé, moa ve Fanirisoa zaho anadahinao marina? Fanirisoa Ernaivo, hitanay jiaby zaka nataonao tanatin'ity réseaux sociaux ty, ty anatin'ity réseau pour ty, moa ve Anao Fanirisoa Ernaivo, anao anabavin'i Auguste Andriamananoro. Anao tsy anabaviko, anao tsy anabaviko, anao anabaviko atsika miady raiky. Raha fa tsika miady, anao anabaviko. Fa raha fanao anatin'ny cas n'olo hafa any, anao tsy anabaviko. Moa ve Fanirisoa Ernaivo anao anabaviny ty Auguste Andriamananoro ty? Anao Fanirisoa satria. Manomboka ho avy izy ity. Ho avy le raha. Anao vao nanomboka anao Fanirisoa Ernaivo, anao vao nanomboka dia anao mi-attaque Mamy Ravatomanga, Andry Rajoelina, an, Rinah sy ny tariny kanefany zao ty apetrakanay aminao fanontaniana ty ty anadahinao ty Auguste Andrianamananoro mba aiza fitsarana an'io Auguste Andriamananoro io taiza Fanirisoa Taiza nazahoan'i Auguste Andriamananoro io fananany io? Fa aza avadibadika le raha. Zay mila anao Fanirisoa Ernaivo manano audit mikasika an'io anadahinao io, Taiza nazahoan'io fananana azy jiaby reo io Auguste Andriamananoro io? Tokony aboakanao zay fa nao aza mamoakamoaka an! Mbola lavitra eo tsendrika aloha jerevo ary mbola maro reo io an Fanirisoa Mbola maro, mbola maro anao minisitra ny fitsarana satria aza avadibadika le raha. Teo anao nanomboka, nanomboka tsara anao, nanomboka nahitsy anao, zeo anao commence mibingobingo, an Auguste Andriamananoro hitanay zeo io ohatran'ny balibalady Tsisy teny ataonao tsisy audit ataonao momba anazy. Taiza nazahoany io anadahinao io? Andriamananoro io, Auguste Andriamananoro, taiza nazahoany io fananany io? Fa aza avadibadika. Fa zay anie mahay momba ny bory zany e! Zay tsara mahay hoe karakôry tsara fandehanan'le bory zany amboalambo reto. Ke zay mangataka anao Fanirisoa aza avadibadika le raha, aza mangina anao fa tamin'ny anao tsy teo ministra maro zaka nitenen'ny vavanao. Ke zay mila anao manano audit amin'ity Auguste Andriamananoro ty sy ny tariny reo jiaby zay mandeha mandeha aminao ty Fanirisoa ty hafatra ty satria hitanay anao karaha anao commence mangina anao karaha commence anao manomboka a anao karaha mila a zay tsy miaraka am borizany Ok azava tsara zany, zay tsy miaraka am borizany amboalambo. Ary hitanao tsara Fanirisoa, hitanao tsara anao miresaka momba ny karana. Reto karana reto, reto karana reto, reto manabotry Madagascar, mba hay amizay ianao zeo io. Anao mihitsy no ndreo tiako Ho atakena anao Fanirisoa. Aza faly hoe anao Fanirisoa anao tonga ao anatin'ny gouvernemanta malagasy de hoe anao tsetsemana vary vary sosoa vary sosoa mitovy amin'ny zaza. Hitanareo fa raha fa zaza minono tsy maintsy mila amena vary sosoa fa tsy amena vary maiky fa vary sosoa. Vary sabeda amena nonono zaza ho an'ny zaza. Ke zay manambarana anao Fanirisoa aiza place misy anao amin'ny io Auguste Andriamananoro io ary aiza place misy anao amin'ireto karana reto Karana reto, reto karana reto, mafia reto, ary reo zeo io mbola eo reo. Aiza place misy anao Fanirisoa? Satria zaka niteneniny vavanao jiaby zaka zany hoe reto karana reto fa ho apodinay aminao izy ty aiza place misy anao? Satria anao zeo natao minisitra ny fitsarana anao minisitra ny fitsarana ary zao anisany niteny hoe zao mila Fanirisoa minisitra ny fitsarana aiza anao zeo ty? Aiza anao amin'ity anadahinao ty? Auguste Andriamananoro ty? Taiza nazahoany Auguste Andriamananoro fananany? Taiza nazahoany an'io reo fananany reo? Mila valianao zay ary mila ataonao audit fa reo fanananareo reo tsy nazony tam karamany, tsisy nazony Auguste Andriamananoro tam karamany, ohatrinona karamany, ohatrino karamany. Ok azava tsara le raha Fanirisoa anao ametraha fanontaniana ty ok zay anareo anareo mitsy anisany mpivarotra fanay ary mpanano sorona ok azava tsara zany Fanirisoa ok azava tsara zany Fanirisoa maro video nao miresaka amreto mafia reto maro video nao hoe reto mafia reto reto mafia reto zeo anao tonga eo valio le fanontaniana aiza anao am reto olo teneninao fa mafia reto Auguste Andriamananoro Aiza anao Fanirisoa? Izy niteny hoe ah anabaviko Fanirisoa. Ah anao zany anabaviny anao anabavin'i Auguste Andriamananoro. Taiza nazahoan'i Auguste Andriamananoro reto fananany reto? Ary reto député jiaby reto nata Siteny Andrian Andrianasoloniaiko zay mila mahay taiza nazahoany Siteny Andrianasoloniaiko fananany jiaby reo taiza nazahoany io Tinoka Roberto fananandreo. Fa aza avadibadika la le raha raha ohatra nareo mahazo fitondrana de hoe ha nahazo fitondrana zay ty adinanay ty ty adina non video jiaby aminay aty anao Fanirisoa Ernaivo zay mila anao manano fitsarana amreto anadainao reto. Mazava tsara zany, zay tsy misôma, zay tsy mitam- zay zay tsy misolelaka, ary zay tsy mila pouvoir, zay tsy mila fitondrana, zay tsy misolelaka fa nenay nenay tsotra. Aiza anao Fanirisoa Ernaivo? Aiza anao amindreo jiaby havanao jiaby anadainao jiaby karaha io Auguste Andriamananoro io taiza nazahoany tranonazy fananany otrino karamany Otrino karamany, karamanazy nazahoandreo jiaby fananandreo jiaby fa karaha zay mila avadibadiky porinareo anao Fanirisoa anao mitsy adresseko amity video ty satria hitako anao manomboka mangina fa anao mieritreritra fa hoe an i i iza ma an Io Ravatomanga, Ravatomanga, Hery Ra- i Andry Rajoelina, mba asivo koa nan'ty Hery Rajao ndraiky Ravalomanana ty, tany jiaby, asivo le raha. Fa aza avadibadika atao amin'olo raiky hoe ha Ravatomanga, Ravatomanga. Ravalomanana misy afera maloto. Hery Rajao miaraka amin'ny vadinazy, vadinazy voahangy io misy afera maloto, Fanirisoa. Fa aza avadibadika le raha fa zahay mahay karakôry borizany amboalambo. Ravalomanana manana afera maloto ta Madagascar tao. Hery Rajao manana afera maloto ta Madagascar tao miaraka tam Guy. Miaraka tam Guy praiminisitra anazy iny reo manana afera maloto. Ok azava tsara le raha Fanirisoa fa aza avadibadika le raha e zay mihila zay mila anao Fanirisoa aboakanao jiaby raha zay Hery Rajao Mamy i Ravalomanana Auguste Andriamananoro sy ny tariny reny jiaby voangy voangy vadiny Hery Rajao ilainay jiaby zaka zay fa aza hoe avadibadika raha fa mahazo place anao de hoe mila an mangina anao zay tsy miraharaha pory praiministra pory io ary zay tsy miraharaha pory filoham-pirenena Mickaël zay tsy miraharaha pory an'io Cinéma nareo aza ataonareo aminay zay mila momba ny Ravalomanana, Hery Rajao sy ny vadiny Auguste Andriamananoro Ilainay zay fa reo manana fera maloto nataondreo. Ok azava tsara atsika vaoka malagasy atsika aza tay aza aza mangina satria hoe an io Mickaël io Mickaël io izy io mila ataondreo sorona io Mickaël io mila tia ataondreo reto borizany amboalambo reto reto karazan'olo tsy manjary maudit reto tia ataondreo sorona Raha ohatra izy ataondreo sorona, io aferana azy izy izy jiaby. Fa zay mila anao Fanirisoa Ernaivo anao aboakanao jiaby fa Ravalomanana nanano afera maloto. Hery Rajao nanano afera maloto. Vadiny Hery Rajao nanano afera maloto. Auguste Andriamananoro nanana afera maloto ainao jiaby zaka zany apitako aminao raha ty apitapitao am Fanirisoa fa hoe aza atao akilabao raha ty mazava tsara zany mazava tsara zany Ok azava tsara zany Fanirisoa Hery Rajao nanana afera maloto tamin'izy tam fitondrana teo miaraka tam vadinazy vadiny Hery Rajao ary zaka zany ainao ainao tsara zaka zany Ravalomanana nanao afera maloto tamin'izy tam fitondrana teo ainao tsara zaka zany Auguste Andriamananoro Zioty manana villa, manana trano bevata, mbola tsy hitanay zaka nteneninao momba ny Auguste Andriamananoro. Mi-adresser aminao izy ity. Alohany atsika miditra Mickaël mi-adresser aminao ministra ny fitsarana Fanirisoa. Mazava tsara zany vahoaka malagasy jerevantsika ty Fanirisoa ty. Jerevantsika ty Fanirisoa ministra ty fa maro afera mandalo tao hainy tsara ary hainy Fanirisoa tsara fa aza avadibadika le raha fa zay zay tsy namanareo. anatin'ny adalana nataonareo. Mazava tsara korana zany. Zao aza kodikodrabaina pory e. Ewa, mazava tsara raha volaniko zany. Nareo fa zatra, anareo borizano reo, anareo mila hoe an, mila angalainareo Ravalomanana, mila apetraka anareo eo an, mila asorinareo Mickaël. Zany ne le bi tetiky tiandreo atao e! Reto borizano amboalambo reto e! Hoe ha andao asorintsika Mickaël apetraka antsika Ravalomanana. Zay tsy mila Ravalomanana pory. Oka zavatsara pory. Zay tsy mila Hery Rajao pory. Oka zavatsara pory. Zay tsy mila borizano boka Antananarivo mitondra Madagascar io. Satria maudit mitondra malédiction Madagascar. Zay tsy mila. Fa valio le teny, valio anao Fanirisoa. Ravalomanana nanana fera maloto, Hery Rajao nanano fera maloto fa tsy Andry Rajoelina raiky ndraiky Mamy Ravatomanga. Ary boka taminanareo borizany amboalambo reto, anareo borizany mitsy natonga reo io nanano afera maloto fa tsy boka taminanay boka cote taty. Zaho mila anao Fanirisoa aiza place misy anao amin'ireo afera maloto ireo fa raha ohatra tsy hainao tsy aboakanao zay mangataka koa anao miala koa anao Fanirisoa angatahinay ianao miala miala amin'io place nao io aza mangalangala olo drabapory eo anareo anareo olo voavidin'ny vola Anareo olo voavidiny vola, anareo olo miaina anatin'ny fitondrana, pouvoir, fa zay tsy miaina an'io, zay tsy miaina anatin'io. Aza mangala zay pory, olo draba pory zay côtier pory. Zay mila anao, anao mamaly, anao Fanirisoa. Fa ny teneniko zay, Ravalomanana manana afera maloto. Hery Rajao ndraiky vadinazy manana afera maloto. Aiza anao amin'io Auguste Andriamananoro io? Taiza nazahoan'io fananana io? Taiza nazahoan'io taniny io? Tay karakôry nanamboaran'io villa nazy io vola bôkay otrino karamany? Zay foana izy. Ary atsika côté aza faly manaraka manenjika io colonel io. Io boka am faritra amitsika io. Fa firy taona Firy taona reto borizano reto nanondrana volamena antsika boka am faritra? Firy taona reto borizano pory reto nanondrana volamena antsika? Volamena antsika boka am faritra naondrana porindreo ke zeo ty reo mitady mitady cinéma Mila atahondreo hoe ha i colonel colonel nitondra volamena nitondra vola volamena nandeha Dubaï ben oui colonel nitondra volamena ndraiky nitondra vatosoa nandeha Dubaï e volany raha io andeha nefana karamanareo anareo mpiasam-panjakana ndraiky anareo anareo mpisotro ronono tamin'ny andro Rajoelina Ravalomanana, Hery Rajao, reo nanondrana volamena a! Andry Rajoelina nanondrana volamena miaraka tamin'i Ntsay Christian miaraka Mamy Ravatomanga kalefany a! Karamanareo, volanareo be antitra reto, anareo retraité be antitra pory reto tsy voaefa tanatin'ny firy taona zeo ty colonel mitondra volamena Mitondra vatosoa andeha amidy anefana karamanareo zeo anareo akadalain'ireto borizany amboalambo pory reto de hoe ha izy mitondra volamena mitondra volamena volamena io andeha amidiny anefana karamanareo anefana retirety babanareo anefana retiretinareo ok zavatsara fa reto borizany reto tsy mananona anzany Ok azava tsara le raha. Ary tsisy momba ny hoe mitondra volamena zany. Ok azava le raha. Tsisy mitondra volamena zany. Zeo raha ambarako anao, Colonel Mickaël Pory ty, anao Mickaël Pory miaraka aminao koa anareo jiaby, Colonel dimilahy reo, zeo raha ambarako pory anareo ein, anareo colonel dimilahy reo, asory pory reo Jeune Africa, Afrique intelligent, rfi, France 24, asory pory reo raha ohatra tianareo atsika androso fa reo reo Jeune Afrique, Africa Intelligent, France 24, rfi, reo reo hanakorontana antsika. Ok azava tsara pourquoi zay aminareo colonel dimilay reo. Mahatonga andreo nasorina tana tana Afrika tany Mali nasorina tany Mali, Burkina Faso, Niger io io zaka ataondreo io manely tsaho manely tsaho vandy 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 pory io. Ke zeo raha ambarako anao colonel pory anao colonel pory Mickaël io sambory reo olo reo et roaso pory reo jiaby reo. Sambory reo et roaso pory reo jiaby reo. Droit tsika zany, droit tsika malagasy zany. Sambory reo media etranger reo et roaso pory reo. Zany nantsika zany droit tsika zany. Fa tsisy firenena andia andidy antsika. Ok zava-tsara pory aminao koa zany colonel Mickaël miaraka aminareo colonel jiaby anareo colonel jiaby miaraka am Mickaël reo anareo général reo sambory pory reo media pory reo fa reo mitsy mila anakorontana atsika atsika samy malagasy reo mazava tsara raha teneniko zany reo tsisy ilaina nan tsy tsisy ilaina anandreo F rfi France 24 an Africa intelligent an jeune Africa reo ndro ecouten reo reo ndro malagasy vendrapory reo mitandrenina andreo reo ndro tokony samborina sambory reo asoro am tanitsika karaha nataony Mali Hitanareo Maliana, Niger, Burkina Faso, reo nasorindreo, reo, reo, reo media reo, fa reo ndro manakorotana antsika, reo ndro manakorotana sainatsika, karaha ataon'i Dylan nareo io, hitanareo Dylan nareo io, mba mieritrereta nareo am Dylan nareo io, Dylan nareo io, teneno am Dylan pory, va te faire enculer, Va retourner dans ton pays là bas. Teneno am Dylan nareo io fa reny tsy hainareo ata olo karakory olo reny iny reny Dylan nareo reny. Teneno am eh Dylan va te faire enculer retourne dans ton pays où tu es là retourne bande de salauds. I Dylan nareo io. Reo olo mpanakorontanana antsika reo. Reo. Reo karaha Dylan reo. I Dylan io. Za anie mijery nanazy e. Za mangina zao mijery nanazy. Andanina mandeha am taninao any. Teneno am Dylan andanina mandeha am taninao. Va dans ton pays. Retourne. Va retourner dans ton pays. Bande de salauds! Imbécile! Va te faire enculer anao Dylan, Dylan nao io, Dylan nareo io, teneno aminanazy, ndany va te faire enculer anao, anao tsy malagasy, anao tsy chinois, tsy hainao ino place nazy, Reo olo kara espion. Va te faire enculer anao Dylan. Mongoly. C'est Mongoly. Io olo Mongoly. Azonareo tsara dilaninareo io. Anareo miteny hoe ay dilany io. Io olo Mongoly. C'est Mongoly. Bande d'enculé. Fils de pute. C'est Mongoly.